ry avana malala mpifaliana zontsika miaona toy izao indray azona fampizarany mofinainy no ntsika ny tenin'Andriamanitra ny amin'izao andro menotompo antsika izao. Ianareo izay voantso an' Jesosy Kristy maran'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminao reny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 7 septambra 2022 imanjina antsika ro hevitra manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sy ankalaza an'Andriamanitra isika ny amin'ny fiandrianany eo amin'ny fiainantsika. Jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Ary zao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hetsika. Ny seza fiandrananao nampitoerina hatramin'ny fahagola ary zay ianao. Manandram-peo ndrika Jehovah, eny manandram-peo ndrika, mampirondroana ny feo ndrika. Mihoatra noho ny rano sady be no mahery. Eny mihoatra noho ny ondran-dranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehovah o. Amen. Anandrataku ni fanaiku
andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpamindra fo ianao, eny mpamehery anay koa amin'ny fotoana rehetra izay mangataka izany. Ary dia mampianatra anay ny zavatra rehetra, miasa ao amin'ny olona ianao, andrindra izay tsiraray, izay mino ka manompo anao. Koa mendrika anao Tompo ny saotra sy ny tera, ny laza eny voninahitra noho ny anarinao masina satria Andriamanitra mpamindra fo ianao. Tompo, mpanotsy izay, koa noho ny fahotanay dia mamindra fo aminay. Saosao madio izay mba fakelika ary diovy izay mba fampahotana. Feno ny fananao masina izay Tompo raha andray sy iaino ny mifinaina avy aminao. Akaizanay mampiorina ny finoanay. Amin'anaran'i Jesosy Kristy novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina antsika amin'ny teny tery avana malala toy hitanao ao amin'ny bokin'ny Mika. Mika 7, ny 7 ka hatramin'ny 10. Mivaky toy izao amin'anaran'i Jesosy. Fa izao kosa dia anandrandran'i Jehova. Eny Andriamanitry ny famonjena ahy aho. Andriamanitry no iaino ahy. Aza mifaly ahy, riva valiko, fa na dia lava aza aho, mbola iarina ihany. Raha mitoetra ao amin'ny maizina aho, dia Jehova ny fahazavanao ahy. Ny fahatezeran'i Jehova dia aretako ihany, fa efa nanota taminy aho. Ambara-pandahany ny teniko, sy hanomezany rariny ho ahy. Amoaka ahy ho amin'ny mazava izy, ka ho faly aho mahita ny fahamarinany. Dia hita izany ilay fahavalo ka ho sarony kenatra. Dia ilay nanao tamiko hoe, aiza izay Jehova Andriamanitra aho, ho faly mahita azy ny masoko. Ankehitriny dia ho fanitsakitsaka toy ny fotaka eny an-dalambe izy. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana dia ilay fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Nofinainao antsika amin'ny tian'ity ry havana, izay nandresika teo Mika 7, 7-10 dia afatra nentiny noho ny rasy nataon'ny Israely sy nanjo azy ary ny fibebahany sy ny famindrampon'Andriamanitra. Ny afatra ampitaina amintsika dia ny hoe mpanota avokoa ny olona rehetra. Mpanota avokoa ny olona rehetra. Maneho eto amin'ny zavatra ambara Mika ravana fa mpanota ny olona rehetra, eny fa na dia ireo mpivavaka amin'Andriamanitra mihitsy aza. Voalaza ny Salano 2:17 zany. Any Mpitoroteny 7:20. Asehony amin'ny teny sy endrika maro samihafa mihitsy zany fahalemen'ny olona zany. Lavo, mitoetra amin'ny maizina, nanota tamin'i Jehova ka nirehitra amiko ny fahatezerany. Milaza ny zava-misy eo amin'ny fiarahamonina izay iainan'ny olona ny mpaminany, ary maneho fa tena izany tokoa nataon'ny olona. Kaoka, tsy hisy anamary tena misy. Ary koa mandrakariva dia mahita ny faharatsiana sy ny fahotana ataon'ny hafa ny olona. Fa tsy mahita izay vitany akory. Ny zava-dehibe ary dia ny fiaikaina, ny tsy fahamendrena sy ny heloka vita. Satria ny soratra masina hoe, raha miaiky io fahotantsika isika, dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotana sy manadio afaka amin'ny tsy fahamarena rehetra. Ry havana malala, manoloana izany rehetra izany, manoloana izany fahatsiarovan-teny izany, dia omen'Andriamanitra zava-baovao izay mipepaka. Omen'Andriamanitra zava-baovao izay mipepaka. Tsika ariketo ravana amin'izay ambara Mika fa tsy mijanona amin'ny filazana ny fahavoazana sy ny faharatsiana ataon'ny olona fotsiny akory izy. Satria mario tsara fa ankilan'ireo teny milaza faharatsiana sy fahavoazana vitan'ny olona, dia misy teny fampanantenana sy fampiarezana koa ambarany. Mbola iarina ihany, hanomezany rariny ho ahy, amoaka ao amin'ny mazava izy ka ho faly ao mahita ny fahamarinany. Mitarika ny olona ratsy sy mpanota hanova famindry Mika eto ry havana, mba hitodika sy hino an'Andriamanitra indray ka hisitraka ny fahatsaran'ny fiainana miaraka aminy. Izany ry havana no afatra anao amin'ity alatsinainy ity. Raiso izany dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Dia hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofinaina nomenao anay, izay milaza ny vokatry ny fibebahana satria mpanota avokoa ny olona rehetra. Kanefa dia omenao Andriamanitra zava-baovao izay mipepaka. Tompo, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay Tompo anjakan'ny fahamarinana sy ny fankatiavana sy ny fandriampahalemana sy ny fanitretena. Ahitondra tena ny tsiraray ary mba ambany fahasoavanao. Dia mivavaka aminao izay ho an'ny marary, mba kasehanao dia ho sitrana, sy hitahinareo manana andraikitra amin'izany, ampinoanareo manamanjo, anohanareo marefo zokiolona sy sahirana. Tao ny fiazakazanay Tompo, ny asa fivelomanay, ny fikasana, ny fianarana,
ny vavakay dia teo aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay zay efa nampaindriny koa ny vavaka manao hoe ranay eo izay any an-danitra ao masina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra meony an'io izay anona sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitona anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha tsy mifinoana riavana ny ijodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Raha izay merikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao sady mamonjy anao. Eny mitantana ny tanakavana amin'ny fahamarinako aho. Hatramin'izao ndraiky ao marak'izay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.